ka zareo ary zareo de mpitaingina moto misy an'le hoe Adaluka zay no vahintsika anankiray de misy an'le hoe Mikael Mika zay no vahintsika anankiray zareo roa dia mpitaingina moto ny ray mpitaingina avy eo amin'ny KTM de ny ray avy amin'ny maxi scooter de nefa ny resaka resan'zareo eto dia resaka moto mpitaingina moto mariabanareo amin'ny rahalahy fanana mihitsy any amin'ny tokantrano am'zany miaraba mitseretra ny midi magnifique inona zany ny tena misy ny etsika zay atao amin'ny sabotsy ho avy zao any Amerika Siny zay sisy lay hoe olympiady ina tsara le izy olympiady ahoana olympiade na inona le izy de ahoana sy ahoana avy mifandehany tantarao aminay mika maxi scooter T-Max misaotranareo aloha fandraisana de misaotra tena tsisy sorana faly be zay mandray anareo zay ko faly tonga eto mitsikitsiky be mihitsy fandeha mandray anareo de misaotra ny pianoantsika am'izao ora zao ny zavatra ataonay moa de mazava ho azy hoe zay mpakafy moto zay aloha voalohany indrindra andre miso mianjery zay nezahana isan'andro ary ivavahana tsy enjera tsy hovoan'ny loza moa zany de mikarakara zany zay amin'ny sabotsy ho avy zao mikarakara fionana fionana io fionan'ireo motara autour-ny atao hoe basket ozy isika zany activité anankiray de zay zany no atao ao Amerika Siny le izy ny 23 septembre zao manomboka amin'ny valo mariana eto zany fa tsy hototoso i zavatra hoe raha tsy misy ireo mpanohana de zay isorana eto de ireo mpanohana moa zany de misy ny module technomobile misy ny madodo funback pilokaka moto maxi scooter MDG ary ny transport de hitanareo moa zany fa tsy zavatra kelikely le ho atao fa goavana ihany raha misy an'ireo mpanohan'ireo koa ao madikile izy raha atao banky tokana zany le izy de hoe mpilalao mpitaingina moto andeha ilalao anao baolina anao basket zay le izy mandritra ny tontolo andro ny 17 septembre zay mifandehana izy inona zany tena tanjon'lay hoe andeha anao basket isika fa tsy andeha anao randonnée ny mampalaza anareo ohatra am'izay de mandeha manao randonnée sy ohatra zany tsy mbola miteny aloha finaingo fa hiaja miteny lika arak'izay voalaza zay hoe tena zavatra fanaon'ny motara dia manao sortie manao randonnée RN1 RN2 RN4 RN7 sy ny sisa teraka finamanana zay amin'ny mpitaingina moto rehetrarehetra de toy an'ny fionanay rehetrarehetra fiarahana rehetrarehetra mba ahafahana manamafy an'izay finamanana zay de teo no nisy namoaka hevitra hoe andaotsika anao karazana activité maromaro tapaka moa zany tamin'ity andiany voalohan'ny olympiade de motard ty hoe basket le ho atao amin'ny andiany manaraka ho avy kosa izy karazana activité hafa futsal sy paintball nefa andalam-pikarakarana ankehitriny efa misy fiomanana tsara ve ianareo amin'io fotoana io satria mitaingina moto hafa ny manao basket somary mila dona kely ihany ny amin'ny fo sy ny misy fiomanana tokony atao zavatra ohatra zao nisy fiomanana tokoa satria samy nanana ny nanao entraînement tsirairay avy zany ny club rehetrarehetra interclub le izy fa zahay mpikarakara de nanomana séance d'entraînement ihany koa ho an'ny club hafa raha mbola te handray anjara izy tamin'ny larbihery ny voalohany teny eny amin'ny terrain extérieur gymnase Korondrano mbola misy anankiray indray anio ariva eny Mahamasina afahana manomana le fionana amin'ny sabotsy io zay hoe manazatra tena satria tsy hoe ataotao fatany akory le fanatanjahantena fa mila fiomanana ihany mila fizarana nitorana aloha mety tsy isy angambany fa mila manavovokaina tsara manao ny règlement amin'izy ity règlement fédération ve ny ampiasaina sa règlement ahoana règlement sportif ny règlement niainga tamin'ny règlement ny 3 contre 3 zahay fa demi terrain saingy no ny antony maro samihafa dia
nisy novaina kely izy arak'izay mampeten'le izy hoe fionana ho an'ny motara zay ka 4 contre 4 le izy sur demi terrain de 10 minutes ny match ray 10 minitra na zay tonga 5 voalohany de tonga de mandresy raha na alohan'le 10 minitra ary club asiva mandray anjara amin'ny fifaninanana io a tononoko eto avy tsirairay zareo a Gas Motar Club a IP Moto a Yariv Moto Club KTM Mata Mat Bikers Maxi Scooter 261 MMC a Team Bikers Gascar ary 33rd amin'ny teny anglisy moa le farany iny ny anaran'ny zareo amin'ireo club reo a sasany 33e zay azavay kely mahatonga le 33e ny motara rehefa miona de manao signe ohatr' zao fa leny zareo novainy kely nataony 3 zay natonga ny anarany hoe 33rds amin'ireo club reo misy mana équipe roa tsy voatery hoe équipe ray ohatra hoe ny Arive Moto Club ary équipe telo mihitsiny de rehefa nytotalina izy a manome équipe telo amby folo de ny fifanatsanana mizara vondrona efatra aloha zareo a de ny roa voalohany isaky ny vondrona no miatrika ny ampahivadalana na ny quart de finale de toy hatrany amin'ny finale manomboka amin'ny 7 match voalohany a any amin'ny amroany kosa ny famaranana misy lahy de misy vavy sa mixte le izy lahy ihany aloha ny amin'ity mety mixte raha misy anona moa mety mixte raha ohatra hoe ao anatin'le club zany misy vehivavy de afaka atao mixte izy fa tsisy na misy teo tsisy fetrany zany hoe tsy maintsy lehilahy na tsy maintsy vehivavy na tsy maintsy zazakely fa zay le efa lenilesana teo moa hoe fiarahana le izy fa tsy match national na international de zay zany tena antony ataovana le hoe convivialité ny ilaina ohatran'le nitenen'ny aza Lucas teo moa hoe resaka tena hoe fianakavian'ny mpitaingina moto moa zany toy izako le resaka hoe fiarahana zay le izy hoe ny antony nanaovana izy any malaza Amerika Sina de zay hoe mba miala kely am'le tondreny vohatra stress lalandava rotoroto de miala sasatra kely a makarivotra madio ivelan'ny tanàna ao anatin'le fiarahan'ny motara rehetrarehetra misy ny fanamafizana finamanana fa misy koa fifampitaizana le fifampitaizana io a zay fanatsarana ny fiaramiaina rehetrarehetra ary fifampitaizana amin'ny fanajana ny lalàna misy eny an-dalambe fanajana an'ireo mpampiasana ny lalana hafa mitondra fiara kodia sy ny mpandeha tongotra ary indrindrandrindra ny fifanajana eo amin'ny samy motara nareo zany tsy mpanao dépassement à droite mariako fa Tena matoa ataovy mitondra zay ma- tena moto lazao zay de marina. manana permis ary zay hoe mana permis de malala code de la route zay le fifampitaizana hoe manaja ny lalàna rovina indray ny andia manaraka de inona indray no taranja manaraka natao so de tokony mba hanao tennis indray na athlétisme trail ny andian'ny manaraka mbola tsy tapaka loatra eto ny daty mazava fa araka ny efa voalazako teo hoe ny efa eo am-piketrehana aloha de ny paintball sy ny futsal paintball paintball de futsal de misy tennis amin'ny farany fa mbola tsy hay hoe oviana le ny anazy zao ny tena mba tiako ny hita de zao hoe miainga avy eo ohatrany hoe miainga avy eto amin'ny TVM eto Anosy a ny mpitaingina moto rehetrarehetra de miazakazaka zay tonga alohany kianjana alarobia zany zao ohatra tiako na ohatrany hoe tarika posy de ny ankizy vavy a ny eo ambonin'le posy a de ny mpitondra moto mitarika le posy minoatra zao zany zao spectacle be mihitsy zany azo atao zany toana midi magnifique zany raha ohatra ka ataon'ny motara